Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 10 Jolay 2024 amin'ny anora maraina hatramin'ny zoma 12 Jolay 2024 amin'ny anora maraina. Tombana andratratra 510 km isan'ora any Mafindrivotra ny eo anelanelany Morombe sy Intampolo. Anio alarobia 7 Jolay hatramin'ny Rahampitso alakamisy 10 Jolay atoandro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny Mafindrivotra araka izany Morombe hatrany Intampolo. Etsanan'izay ihany koa dia tombanana mbola toetra any amin'ny morontsiraka andrefana Satsimo ary atsimo atsinanana nosy ny alondrano vaventy vinavinaina hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo izany. Tombanana ho 3 hatramin'ny 3.5 metatra ny avon'ny onja ary hatratra 4 metatra indraindray ny eo anelanelany Morombe sy Tolaniaro. Anio alarobia 7 Jolay ny eo anelanelany Morondava sy Morombe. Anio alarobia 7 Jolay hatramin'ny Rahampitso 10 Jolay ny eo anelanelany Morombe sy Tolaniaro. Anio alarobia 7 Jolay hatramin'ny Sabotsy 12 Jolay ny eo anelanelany Tolaniaro sy Farafangana. Tombanana hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka Fitovinany, Vatovavy, Atsinanana, Analanjorofy ary Ambatosoa izany Rapitsoalina. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny avon'ny alondrano manomboka eo Morondava hatramin'ny Farafangana. Miloko mavo kosa manomboka eo Vohipeno hatrany Maroantsetra. Entana ny rehetra naraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Hahatratra 570 km isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na Herin-dranomasina. Avon'ny onja 0.5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3.5 metatra indraindray isan'andrano avy atsimo Atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina. Avon'ny onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2.5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alondrano avy atsimo Atsinanana. Mahanoratra ny Tolaniaro, anorana miatoato. Ho avy Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Hahatratra 40 km isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Herin-dranomasina. Avon'ny onja 3 metatra. Hahatratra 3.5 metatra indraindray ny any atsimon'ny Manakara noho ny alondrano avy atsimo Atsinanana. Tolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahoana amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimona atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 40 hatramin'ny 570 km isan'ora. Herin-dranomasina. Avon'ny onja 3 hatramin'ny 3.5 metatra isan'andrano avy Atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahoana amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimona atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 km isan'ora. Ho avy Atsinanana kosa ny amin'ny farany Ifepitona ka ho 30 hatramin'ny 40 km isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina. Avon'ny onja 0.5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alondrano avy atsimo. Ihena 2 metatra kosa izany manomboka ny tolakandro. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana isorana tandrifindrahona Voamaraina, morontsiraka Melaky. Ho avy Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Hahatratra 40 km isan'ora indraindray. Ho avy atsimo izany ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Adiny Mpanonja na Anonjabe-ndranomasina. Ahery indraindray any atsimony Maintirano. Avon'ny onja 2 metatra. Ihena miandalana kosa izany rehefa atoandro. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahoana vitsy. Ho avy atsimona atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 km isan'ora. Hahatratra 570 km isan'ora indraindray ny eo anelanelany Mahajanga sy Analalava ny maraina. Adiny Mpanonja na Anonjabe-ndranomasina. Avon'ny onja 8.5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2.5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifindrahona vitsy ny Voamaraina, manakaiky Anosibe. Ho avy atsimo Atsinanana andrivotra rehefa manakaiky ny Analalava sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 km isan'ora. Io vaovao kosa ny any Ankafa ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny Mpanonja ranomasina. Avon'ny onja 8.5 hatramin'ny 2 metatra.